maraim-baovao fiombonam-bavaka anomboana ny tontolo andro miaraka amin'ny tompo isan'andro amin'ny ora sasany maraina ao amin'ny FJKM misotro fitiavana. Ho aminareo ny famindrampo ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy tompontsika. Nde ny salamy 7:2 hatramin'ny 4 no iombonantsika. Salamy 7:2 hatramin'ny 4 mitsangana ary anome voninahitra ny tompo isika. Hoy ny mpanao salamo: Jehova ny fahazavako sy famonjena, iza no atahorako? Jehova ny fiarovana mafy ho an'ny aiko, iza no angovitako? Raha manatona hinana ny nofoko ny ratsy fanahy, izay fahavaroko sy rafilahako, dia izy ihany no tafitohina kalavo. Na dia misy antoko mitody ady amiko aza, tsy atahotra ny foko, na dia misy ady miatra amiko aza, dia toky ihany aho. Amen. Hivavaka isika. Misaotra anao zay ry Andriamanitra rainay fa nomenao indray ny fahazavana ho mariky ny fiainana, ary indrindra omenao ny tombonandro havelomana eo ambany famindramponao. Misaotra anao izahay fa na dia misy atokony miady aminay tokoa aza, dia tsy matahotra izay satria ianao no aminay. Namoanay ianao, ny tantananay, ary indro tafaona aminao eto amin'ity fotoana ity izahay. Tompo, ny fanatrehanao no herin'ny fiangonana, koa irao ny fanahy masina, hitarika azy amin'ny fibebahana marina, ary andraisany ny fanonana famelan-keloka avy aminao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Meo ny fiangonanao ny fanahy masina, hitarika azy amin'ny famakina ny soratra masina, hampandre azy indray ny sitraponao, ho afatra ampiorina finoana, ary anekeny ny irakao, ho mpanome fanantenana sy pampahery ny manodidina azy. Amin'ny anaranao Jesosy no hanonanay ny vavakay. Amen. Anaraka ny vaky ny soratra masina sika araka izay hita ao amin'ny Isaia 5:30 andininy 1 hatramin'ny 4. Isaia 5:30 manomboka amin'ny andininy 1 hatramin'ny 4. Amin'ny anaran'ny Tompo: ravoravo ny efitra sy ny tany karakaina, ary ny tany ay mifaly sy mamono tahaka ny Elia. Mamono be dehibe izy, eny mifaly sy mioby izy. Ny voninahitry Libanona dia omena azy, mba amin'ny hatsaran-tarehan'ny Karmela sy Sarona. Dia hita ny voninahitry Jehova izy sy ny famirapirantan'Andriamantsika. Ampahirezonareo ny tanana miraviravy, ary atanjao ny loharika malemy. Lazao amin'izay reraka am-po hoe: mahereza, aza matahotra. Indro Andriamanitrareo ho avy mitondra famaliana, dia ny famalian'Andriamanitra, eny izy tokoa no avy ka hamonjy ianareo. Amen. Ray masonao, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Manona antsika ry havana ny bokin'ny Isaia mpaminany, ary ao amin'ny tapany voalohany indrindra, izay fiantsoana, fibebahana, mba hisorohana izay mety ho fahavoazana mafy manjo ny firenen'i Joda indrindra. Tandondominy herin'ny Asiriana ny firenen'i Joda, rehefa ampahababona ny tapany avaratra amin'ny zanak'Israely. Rehefa tandomilay firenena matanjaka, firenen'i Joda, dia miezaka miaro tena ka mitady fifandraisana any amin'ireo firenena manodidina, dia ny firenena jentilisa, niala tamin'ny fatokiana an'Andriamanitra izy. Eto amin'ny Isaia 4:30 sy 5:30 dia hitantsika fa milaza indrindra ny fiatrehan'Andriamanitra ny fahavalon'ny fiangonana. Ny soratra masina eo amin'ny 4:30 indrindra, ary ny 5:30 rehefa manambara ny andreseny ny fahavalo Andriamanitra, dia milaza amin'ny vahoakany kosa fanantenana, fanomezana fanantenana.
famaizana ny fahavalo. Edoma no voalaza eo fa rehefa mamaky sika dia ny firenena mpanohitra an'Andriamanitra, ireo jentilisa indrindra no tondrona amin'izany. Edoma moa dia ny taranaka Esau, tsanganako fahavalo ny taranaka Jakoba na Israely. Eto amin'ity soratra masiny ity dia ireo firenena mandahan'Andriamanitra no tondrona, ary ambaran'Andriamanitra hoe oravaina. Mifamaly ny andininy toko faefatra amby telopolo, andininy fahasivy eo ankilany ankavia eo, sy ny toko fahadimy amby telopolo, andininy voalohany sy faharoa. Dia inge ovakitsika amin'ny anaran'ny Tompo hoe efatra amby telopolo, andininy fahasivy sy fahafolo. Hoy ny soratra masina amin'ny anaran'ny Tompo: ary ovanao tonga dity ny renirano any Edoma, ary hosolofara ny vovotaniny, ary ny tany no dity mirehitra. Na alina na andro dia tsy ho vonoina izany, ary ny setrony isavoana mandrakizay. Hatramin'ny taranaka faramandimby dia ho tany karakaina izy, tsisy andeha hamaky azy intsony mandrakizay. Fihetsy-ankilany kosa amin'ny anjara mofinainantsika: ravoravo ny efitra sy ny tany karakaina, ary ny tany ahy mifaly sy mamono tahaka ny lilia. Mamono be dia be izy, eny mifaly sy mioby izy. Ny voninahitry Lebanona dia omena azy, mba amin'ny hatsaran-tarehiny Karmela sy Sarona dia hita ny voninahitry Jehovah izy sy ny famirapiretan'Andriamanitsika. Ho aringan'Andriamanitra tsy afabela, mihoatra noho ny tany hay, ny tany ny fahavalon'Andriamanitra. Atao dity ny renirano, ho solofara ny vovotaniny. Etsy ankilany kosa ny tany efitra maninona? Ho ravoravo ny tany efitra sy ny karakaina, ny tany ay mifaly sy mamony tahaka ny lilia. Zany ravana no fifantsonana, fifanoherana izay sehon'Andriamanitra eto amin'ity faminaniana Isaia ity. Ho an'ny mitsangana ho fahavalon'Andriamanitra dia tsy ho afabela izy, fa hodorana ary tsy hanana fanantenana intsony mandrakizay, tsy hamokatra intsony. Ankilany kosa fampanantenana, fandresena, fiainana vaovao indray. Ravana malala rehetra amin'ny Tompo, rehefa mandinika izany soratra masina izany isika dia afaka mijoro mampiorina ny finoana ny manodidina antsika, ary manaiky ho iraka hampahery ao anatin'izay mety ho fahakaviana. Izany indrindra ny afatra eto amin'ny andininy voalohany hatramin'ny fahaefatra, anjara mofinainantsika Isaia toko fahadimy amby telopolo. Manaiky ho iraka ny mpino ary hampiorina ny finoana, hampahery ny fiarahamonina. Hampiorina ny finoana ka ilaza fa Andriamanitra dia mampahavokatra ny tany efitra. Ahoana moa zany? Afaka miteny hoe Andriamanitra dia afaka mamadika ny toe-javatra mahakivy, mampahory, ho toe-javatra mampisy fanantenana ary mahafaly. Andriamanitra dia tsy voafehin'ny zavatra mitranga, Andriamanitra dia tsy voafehin'ny zava-misy, atrehantsika ankehitriny sy ny rapitso, ravaka ampitso. Afaka mamadika ny zavatra rehetra mba hampahavokatra izy, rakarakaina ny tany, mba hanome fanantenana rakivy ny olona. Izany ny fampiorenana finoana ry havana. Mivavaha ny firenen'i Joda amin'ny finoana, te tsy vonjy amin'ireo firenena manodidina, fampiorenan'izao andiny soratra masina izao, andiny voalohany sy faharoa, ilazana hoe Andriamanitra dia afaka mampamony ny tany ay, mahavokatra ny karakaina. Na inona ny toe-javatra andalovantsika? Azo lazaina hoe mandalo tany efitra ny firenentsika. Anisan'izany ny isa-tokantrano, ary voakasika izany koa ny isam-batan'olona. Izao no iran-kampanaovan'Andriamanitra antsika. Lazao fa ravoravo ny efitra sy ny tany karakaina, ny tany ay mifaly sy mamony tahaka ny lilia. Mbola misy ny fanantenana
Andriamanitra no irenany fanantenantsika, Andriamanitra no irenany ny finoantsika. Dia tadidio fa raha ny korotana izao tontolo izao tsy hisendrika sady foana niditra Andriamanitra nandamina sy nandrindra nanao endrika tsara indrindra. Raha toka maty Lazarosy, efa maimbo izy farany izy nindevina. Tsy hoe lohary ao dia ndao higrevy sy hodorana ny tranona vita heloka. Tsia, fa mbola nametraka ny hery ny Andriamanitra nanarina izany fahavoazana izany. Azany ny fanantenana ao antsika ry havana. Betsaka ny zavatra mandratra ny fotsika, mampalahelo ny mpiaramonina, mitranga mpiaramonina eto amin'ny firenetsika na manerana ny tany, fa izao ihany. Andriamanitra mifehy ireny, ary tahaka ny nandravany any Edoma, vovotany ho tonga solofara, tsy ho faty mandrakizay ny afo, ho andravany ny fahavalontsika. Ary tahaka ny asan'Andriamanitra ao amin'ny tany efitra, anjary amony no hanao hoe Zanandriamanitra vokatra ahafahantsika mifaly. Lazarosy dia nantsoiny Tompo hoe ry Lazarosy mivoa. Fanantenana ho an'ny fianakaviana Tramanjo Jesosy Kristy. Any amin'ny Apokalipsy 2:20 dia misy ny fampanantenana, ny lanitra vaovao, tany vaovao. Tsisy ranomaso, fanaintaina na fahafatesana intsony. Dia izany ry havana ny teny fampanantenana, ampiorina ny finoantsika ary anirahana antsika mba hampiorenana ny finoana izay mety miravoravo tanana, mamaky tany efitra eo amin'ny fiainany, ho an'ny firenetsika koa ankehitriny. Tsarovy Andriamanitra miteny manao hoe ahita ny voninahitra Jehovah izy sy ny famirapiratan'Andriamanitra. Ny faharoa eo amin'ny 7 sy ny 4 dia fampaherezana kosa indray. Irahany sika fiangonana iteny amin'ny manodidina antsika fampaherezana ary hampijoro azy ireny raha malemy ny lohaliny. Ampaherezo ny tanana miraviravy, atanjao ny lohalika malemy. Lazao amin'izay reraka mpo hoe mahereza aza matahotra. Indro Andriamanitra ho avy mitondra fahamaliana, dia ny fahamaliana Andriamanitra eny izy tokoa no avy ka hamonjy anareo. Mahereza fa akaiky ny famonjen'Andriamanitra. Tsy hoe mahereza fa vitantsika io, mandalo io, tsia, fa mahereza ho avy ny fanatrehan'ny Tompo. Mahereza indro ny tanan'Andriamanitra tsy fohy fa mahavonjy. Ny Tompo hoy ny apôstôly Paoly, nitsangana teo anilako ka nampahery ahy. Rehefa izy nijoro reriny teo am-pitsarana, dia tsaroany Paoly apôstôly, ny Tompo nitsangana teo anilany. Izany koa no horaisitsika amin'ity tontolo andro ity, mitsangana eo anilantsika ny Tompo, ary izany koa no horaisitsika ho afatra entina eny amin'ny fiarahamonina eny. Indro Andriamanitra reo, izy koa no avy ka hamonjy ianareo. Mety hoe latsaka ny herintsika noho ny antony samihafa mampakatra an'izany ity soratra masina ity, raha totonga eo anatrehantsika ry havana. Indro Andriamanitra reo ho avy hamonjy ianareo. Ety ampamaranana ary, mety misy hevitra tsy mahavokatra amin'ny faritry ny fiainanao, eo amin'ny fiarahamonina misy atsika, amin'ny asa hikirizanao, tsy mamony, tsy mahavokatra. Fa ny teny fampanantenana teny hoe ny tany efitra ahavokatra tahaka ny lilia. Ny teny fampaherezana teny hoe raha toy ianao ka miraviravy tana tsy mahita atao intsony, raha toy ianao ka malemy lohalika tsy mahajoro intsony. Ny teny fampaherezana teny hoe mahereza, ampaherezo ny tanana miraviravy, atanjao ny lohalika malemy. Miaraka amin'Andriamanitra ry havana, mamony ny efitra, miasa ny kivy ary mijoro ny malemy. Miaraka amin'Andriamanitra, mamony ny efitra, miasa ny kivy ary mijoro ny malemy lohalika. Amin'ny efitra lalovanao dia tadidio fa eo Andriamanitra manatrika
mampahavokatra amin'izay mankivy anao, eo Andriamanitra hanome fanantenana. Amin'izay atahoranao, eo Andriamanitra manome fahasahiana. Amen. Ivavaka isika. Tompo, misaotra anao izahay fa amin'ny toe-javatra mety ahatsiarovanay fa kely hery satria manodidina anay fahavalo maro ara-panahy manembatsembana ny sainay ny zava-misy ankehitriny ary miteraka fahatahorana sy orohoro any anatin'ny fonay sy ny mombanay rehetra ny tsy fandriam-pahalemana. Amin'izany indrindra no mandray izahay fa tsy tokony ravoravo tanana fa hiasa, tsy tokony alemy lohalika fa hijoro ary anantena fanontany hevitra dia hainao ambolena ka ahavokatra. Misaotra Tompo, mampiorina ny finoanay sy mampahery anay amin'ny teninao. Tsy ho anay irery izany fa maniraka anay indrindra ianao mba hanambary izany amin'ny manodidina anay, mba ho iraka mpampiorina finoana sy mampahery ny mifanerasera aminay amin'ity tontolo andro ity ane izahay, ka hiteny amin'izy ireny hoe mahere zaza matahotra, anambara amin'izy ireny hoe indro Andriamanitra ho avy hamonjy. Misaotra Tompo fa matoky ny teninao izahay ary afaka manatona anao tsy misalasala, mitondra ireto antom-bavaka ireto ny amin'ny fiainam-panahiny tsirairay aoreno indray, ny amin'ny fiainan'ny fiangonana ataovy mahavita ny hiraka ampanaovinao ny fiangonana, ary amin'ity anio ity raha miantso ny fiangonanao ho amin'ny fotoana ivavahany izao firenena izao dia tsy ho antso any an'hevitra izany Tompo, fa ho antso ho valin'ny tsirairay na ireo nanao tsinotsinonanao aza dia anaiko eo ambany fahefanao lay mampahavokatra ny hevitra, lay ho tonga hamonjy ity firenena ity. Mivavaka aminao izahay ho an'izao firenena izao indrindra, ny mba hiasanao hahatonga ny firenena hiavao, lanitra vaovao, tany vaovao no tanjona ary teny fampanantenanao, hatombo eto Madagasikara ny fanavaozanao Andriamanitra. Apetraka eo ampelantananao ny fiangonana manerana ny tany, ireo any amin'ny tany misy fanenjehana, ampaherezo ny evanjelistra, ny kristiana rehetra any amin'ireny tany ireny, ireo any amin'ny tany miady ataovy mahajoro mpampiavana ny fiangonanao, ireo amin'ny tany misy arety mandringana ataovy mitondra fanasitranana ny fiangonanao, ireo any amin'ny tany mbola vakiana lay ampaherezo Tompo, ireo mikely anafatratra ny amin'izany. Dia matsiaro izahay ny amin'ny fiainanay manokana, ny fahasalamanay tsirairay avy, ny amin'ny ankonanay, ny fahasalamany manodidina anay koa, indreo any amin'ny hôpitaly miazakazaka amin'ny fitadiavana ny vola hividianana fanafody, ny mpitsabo mikely aina mampiasa ny fanomezam-pahasoavana sy ny fahaizany, amin'ireny Tompo dia atao fantatray fa tonga hamonjy ianao. Indreo no manamanjo ampionony, indreo Tompo no manana olana tsy miafina aminao, alalao indray ny lalany, ahafahany mandrosa zavela iravoravo tanana na alemy lohalika izy. Dia mbola ho tsinjovinao izahay amin'ny fikasana tsara rehetra amin'ity tontolo andro ity sy ny fiainako avinay. Tompo, faly izahay mampiombona ny vavakay amin'ny ampianarin'i Jesosy manao hoe Rainay izay ny an-danitra, ho amasinina ny anaranao, ho tonga ny ny fanjakanao, atao any ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo anay ny ny anina saza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisoa ny tsodrano atolotra amin'ny anaran'ny Tompo. Na dia mandra-pahantotrareo aza dia tsy miova aho, ary mandra-pahafotsivolonareo dia izao ihany no isahirana mitondra anareo. Izao no nanao ka izao ihany no hitrotro, eny izaho no hitondra sy hanafaka. Mandihana ny Tompo iaranao na mivoaka na miditra
hatramin'izao sy ho mandrakizay. Amen. Ho an'Andriamanitra irerianany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary